Fifaliana manokana hatrany ry hava-malala no iarahabana antsika. Mbola manana tombontsoa hiombom-bavaka ao anatin'izao fandaharana manokana fiombonam-bavaka izao. Koa dia manasa anao ara hiaraka hivavaka isika. Ry Andriamanitra Rainay ô, tsy sasatra ny mitondra ny fisaorana eo anatrehanao izahay satria Andriamanitra tsara loatra Ianao ary be fitiavana, vonona ny hihaino anay mandrakariva. Koa dia manatona Anao izahay amin'ny alalan'izao vavaka izay asandratra izao. Misaotra Tompo ô ny amin'ny zavatra rehetra. Misaotra ny amin'ny fitantanana sy ny fiahiana ary ny fikarakarana. Misaotra ny amin'ny fiarovana. Ny dera sy ny laza, ny haja ary ny voninahitra anie ho Anao samirery. Ankehitriny izay Ray malala ô, dia mahatsapa fa ilainay mandrakariva ny miantoraka eo Aminao. Nivavaka izahay omaly ny amin'ny hahazahoana miaina ao anatin'ny fahafahana ara-pivavahana. Koa ankehitriny Tompo malala ô, manohy izany vavaka izany izahay, te hangataka Anao amin'ny fomba manokana ho an'ireo mpitondra fivavahana rehetra. Ray malala ô, omeo ny fahendrena avy Aminao anie ny mpitondra fivavahana tsirairay avy. Ny Fanahinao Masina no hitarika azy ireo, ary hitoky amin'ny fitantananao izy ireo, fa tsy hitoky kosa amin'ny fahaizan'ny tenany amin'ny maha olombelona azy, na handeha amin'ny fahendren'ny tenany samirery. Tompo malala ô, mangataka aminao izahay, omeo ny hery, ny fahasalamana, fahefana avy aminao ny tsirairay avy mba tena hitarika ny vahoaka ho amin'ny lalan'ny fahamarinana sy ny fahatahorana anao. Aoka ny fihevitrao Jehovah ô, aoka ny fitiavanao no ho ambara sy ho torian'ny tsirairay avy. Ianao no efa nampilaza tamin'ny alalan'ny mpaminany Isaia manao hoe ho amin'ny lalàna sy ny teny vavolombelona ihany. Raha tsy miteny araka izany teny izany izy dia olona izay tsy posahan'ny fahazavan'ny maraina. Ray malala ô, Ianao, Ianao irery ihany no ilay fahazavana mamirapiratra hanazava ity izao tontolo izao ity amin'ny fahamarinanao. Koa mangataka Anao izahay, ny fahazavan'ny Fanahinao Masina anie hanazava saina ny mpitondra fivavahana rehetra ka handeha amin'ny fahatahorana Anao, tsy ho amin'ny fitiavan-tena, tsy ho amin'ny fitiavan-karena, fa hitaona ny olonao ho amin'ny fahatahorana Anao, Jehovah, ho Tompo sy Andriamaniny. Amin'ity androany ity izahay, Tompo malala, dia misy vavaka manokana avy amin'ny zanakao izay nahatsapa ny fitantananao. Afaka fanadinana izy raha nangataka taminao teto amin'ity fandaharana ity ny mba hidiranao an-tsehatra sy hitantananao ny amin'izany fanadinana hotanterahina izany. Akory ny hafaliana ary miombom-pifaliana aminy izahay raha mahare fa afaka soamatsara ny amin'izany fanadinana izay natao izany izy. Tompo malala ô, raiso ny fisaorana izay atolony Anao. Eny, raiso ny fifalianay izay miantoraka eo Aminao ary asandratray ho voninahitry ny Anaranao izany. Mangataka Anao ara, ny tantananao sy tarihanao izany zanakao izany mba handeha amin'ny lalan'ny fatahorana sy ny fitiavana Anao mandrakariva ary eo amin'izay ataony rehetra eo amin'ny fiainana dia ho hiankina be dia be mihitsy ny aminao izy ary hametraka ny toe-javatra rehetra ho eo am-pelatananao. Amin'ny anaran-tsoanao Kristy Mahavonjy no anononana izany vavaka izany. Misaotra Ray o. Amen.